Mbola raisina ho tombontsoa manokana no mahafahana manonona izao tonom-bavaka manaraka izao, izay anasana antsika rehetra mba hiray fo, hiray saina ao anatin'izany. Manasa antsika ary hiaraka hiombom-bavaka isika. Andriamanitra Rainay o! Akory ny hafalianay satria omenao andro vaovao, ahazahoanay migoka ny hatsaran'ny fiainana. Ankehitriny àry Tompo malala, raiso ny fankasitrahana avy aty anatinay, satria atolotray ho Anao izany, ho fiderana, ho fankalazana, ho fisaorana Anao, satria raisinay ho fitahiana manokana no azahoanay tombon'andro ahavelomana. Misaotra Anao ihany koa noho ny fotoana izay mbola omenao anay, Azahoanay mifampivavaka, miombom-po, miombom-panahy, manatona Anao eo amin'ny seza fiandriananao amin'ny alalan'izao vavaka izao. Ankehitriny ary Tompo ô, dia mangataka manokana izahay ho an'ny fiainam-panambadiana. Mangataka izahay Tompo ô, ny mba hisian'ny fiainana mirindra. Hisian'ny fifanajana, hisian'ny fifampitokisana, hihampitomboan'ny fitiavana eo amin'izany fiainam-panambadiana izany. Ianao no efa nanorina ny fanambadiana hatrany am-piandohana, kanefa tsy mahafinaritra an'i Satana izany, koa dia mikorontana ny ankamaroan'ny tokantrano maro, lasibatry ny toe-javatra maro samihafa izay tsy nambolenao akory. Koa mangataka izahay Tompo ô, ny Fanahinao Masina hiaina hitarika ireo mpanambady rehetra, ireo miaina ao anatin'izany tontolon'ny fanambadiana izany, mba ho fiainana fiantombon'ny fahasambarana dien'ny ety an-tany, ho tokantrano ho heniky ny hafaliana sy ny fitahiana avy aminao, ho tokantrano hanome voninahitra anao isan'andro isan'andro. Tompo malala ô, ny raharaham-pitsarana eny amin'ny tribonaly dia betsaka ny fisaraham-panambadiana. Tsy hevitra avy aminao izany Ray malala ô, koa mitalaho aminao izahay, vonjeo ny fiainam-panambadian'ny olona. Aoka ho mpivady mahay mifampitantana, mifampiresaka aminao ka hitady ny toromarika sy ny tari-dalana avy aminao mandrakariva. Apetraka eo am-pelatananao àry ny zavatra rehetra. Koa ny tokantrano tsirairay avy, ny fanambadiana tsirairay avy dia ho fanambadiana hanome voninahitra Anao. Tantano ary arovy Tompo malala o, ny mpanambady rehetra, ka mba ahazahoan'izy ireo mahatsapa ny hatsaran'izay efa naorinao hatramin'izay, dia hiadana sy ho finaritra ny fianakaviana manontolo, satria lavitry ny korontana. Apetraka eo am-pelatananao àry ny fiainan'izy ireo. Amin'ny anaran-tsoanao no anononana ny vavaka. Misaotra Ray o. Amen.